mana isanandro fandaharana tolotry ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny baiboly eto Madagasikara. Faly meona amintsika rehetra indray ry havana eto amin'ny fotoanantsika misaotra ny tompo afaka hiaraka mandenika indray ny teninsika ary dia mirary ny fitahinan'ny tompo ho amintsika rehetra. Mamarana ny bokin'ny Daniela isika anio. Daniela 12 andininy voalohany ka hatramin'ny andininy 13 no ovakintsika dia hiaraka misaotra ny tompo isika alohan'izany ary angataka koa ny fanazavan'ny fanahy amin'ny teny. Ivavaka isika. Mankasitraka anao zay ray eo misaotranao no ty fotoana omenao anay ty ndray azonay miara-mandinika ny teninao, miaraka miaino ny teninao, misaotranao zay ny amin'izany ary mangataka indrindra zay tompo mba ho fantatray zay tianao ambara ary anana fovonina hankatoy izahay fa tsy piaino fotsiny ihany ka mamitaka ny tenanay araka ny teninao. Mitenena ary tompo fa miaino anao zahay amin'ny anaran'i Jesosy tomponay ny vavahanay. Amen. Daniela 12 andininy voalohany ka hatramin'ny andininy 13. Amin'ny anaran'ny tompontsika. Ary amin'izany andro zany dia hitsangana Mikaela andrian-dehibe zay mitsangana hiaro ny zanaky ny firenenao. Ary hisy andro fahoriana zay tsy nisy tahaka azy hatrizay nisy ny firenena ka hatramin'izany andro zany. Ary amin'izany dia ho afaka ny firenenao dia izay rehetra hita voasoratra ao amin'ny boky. Ary maro amin'izay matoro eo amin'ny vovoky ny tany ny fo, ny sasany ho amin'ny fiainana mandrakizay ary ny sasany ho amin'ny henatra sy ny latsa mandrakizay. Ary zay endry dia mirapiratra toy ny famirapiratry ny lanitra, ary zay mamerina ny maro amin'ny fahamarinana dia ho tahaka ny kitana mandrakizay dory. Ary ianao ry Daniela dia ahoroninao ny teny ka asio tombo-kase ny taratasy mandra-piavin'ny andro farany. Maro no hazoto mandinika ka hitombo ny fahalalana. De nijery aho Daniela ka indro nisy roa afako ny hitsangana ny anankiray teto amorony ony ary ny anankiray kosa tero andafiny. Ary ny anankiray tamin'ilay lehilahy ny tafirongony fotsy zay teo ambonin'ny rano amin'ny ondy. Mandra-pahoviana vao ho tanteraka ny faran'ireo fahagagana ireo. Ary ilay lehilahy amin'ny tafirongony fotsy zay teo ambonin'ny rano amin'ny ondy dia nanandratra ny tanany ankavanana sy ny tanany ankavia ho amin'ny lanitra ka reko ny anina tamin'ny zay velona mandrakizay izy fa ho fetrandro iray sy fetrandro roa ary atsasaky ny fetrandro. Ary rehefa vita ny fanamontsamintsanana ny herin'ny olona masina dia ho tanteraka ireo rehetra ireo. Ary nandre izany aho nefa tsy nahafantatra. De hoy izaho, tompoko, hanao ahoana ny fiafaran'ireo zavatra ireo? De hoy izy, andery Daniela, fa efa voaorina ny teny sady voizy tombo-kase mandra-piavin'ny andro farany. Maro no diovina sy ho fitsina, ary ho zantoetra, ny ratsy fanahy kosa mbola hanao ratsy ihany, ary tsisy amin'ny ratsy fanahy ahafantatra fa ny endry no ahafantatra. Ary hatramin'ny andro ampitsaharana ny fanatitra isanandro sy ampidirina ny fahavetavetana mahatonga fandravana dia hisy andro 720 sambatra zay miandry sy mahatratra ny andro 5:telopolo fa mandehany ianao mandra-piavin'ny farany fa hitsahatra ianao ka hitsangana ho amin'ny anjaranao amin'ny andro farany. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana fa ny teninao ny fahamarinana. My
fahamarinana telo ary no hotsoatsika indray avy amin'izay efa nivakina teo, de ny hoe nambara tamin'ny Daniela fa hisy ny fitsanganana amin'ny maty sy ny fitsarana farany. Fahamarinana goavana anankiray io, hisy ny fitsanganana amin'ny maty sy ny fitsarana farany. Aiza moa no misy an'izany? Hitatsika manomboka amin'ny 1:7 no ambarany. Zao ny voalaza hoe hisy andro fahoriana zay tsy nisy tahaka azy hatrizay nisian'ny firenena ka hatramin'izany andro zany, ary amin'izany dia ho afaka ny firenenao, de zay voasoratra ao amin'ny boky. Ary maro amin'izay matory amin'ny vovoky ny tany no ifo, ny sasany ho amin'ny fiainana mandrakizay, ary ny sasany ho amin'ny enatra sy ny latsa mandrakizay. Hifo amin'ny vovoky ny tany hoe fitsanganana ny maty no ambarany amin'izany. Isaraka nefa ireo, ny sasany ho amin'ny henatra sy ny latsa mandrakizay, ny sasany ho amin'ny fiainana mandrakizay. Alohan'izay anefa dia hisy ny andro mahory. Io andro mahory io dia nolazainy Paoly apôstôly tio taty aoriana. Timoty 2:7 andininy 1 ka hatramin'ny 9:7. Io andro mahory io, raha ny bokin'ny Daniela njerentsika, dia ho ao anatin'izany ny fanamotsamotsanana ny herin'ny olona masina, zany hoe hisy fahoriana fanenjehana izay rehetra matoky an'Andriamanitra, ary raha ny testamenta vaovao njerena dia vokatry ny fakatoavan'ny olona ny tenin'ny tompo de mety azo fanenjehana izy. Jesosy tompo moa no nilazan'izany raha teo hoe hoalan'ny olona rehetra ianareo noho ny anarako. Ary zavatra mampieritreritra ny andro ankehitriny, ny fitsanganana amin'ny maty io manko mbola tsy nisy io, na de efa nilazainy Daniela aza izany. Mbola tsy tanteraka io le hoe maro amin'izay matory amin'ny vovoky ny tany no ifo, io fitsanganana amin'ny maty io mbola tsy tanteraka io, mbola ho avy io. Nefa mialohan'ny eviny io fitsanganana amin'ny maty io de hoe hisy andro fahoriana. Ao amin'ny Daniela 2:1 de misy zany. Ary Paoly apôstôly tio de efa nanoratra ny amin'io andro fahoriana io. Ao amin'ny Timoty 2:7 ahitantsika, ary efa nivakintsika tany aloha zany. Aoko fantatra ao zao fa any am-parany any de hisy andro mahory, satria ny olona tia tena, tia vola, mandoka tena, miavinavina, miteny ratsy, tsy manao raisy reny, tsy misaotra, tsy manaja zay masina, tsy manam-pitiavana, mpanontolo fo, mpanendrikendrika, tsy mahonim-po, lozabe, tsy tiany tsara, mpamadika, krina, poeboebo, tia ny fahafinaretana mihoatra noho ny fitiavana an'Andriamanitra, mianatra mandrakariva nefa tsy mahatratra ny fahalalana ny marina. Ary izany no antony mahatonga ny andro mahory. Fitiavam-bola, fitiavan-tena, fitiavan-kareny, etsetera ireo. De hitatsika moa eo am'izao tontolo zao zany, ary to tena miaina ao anatin'izany sika, zao fampiororona isan-karazany zao. Inona moa no antony zany? Izao korontana misy eran-tany zao. Andro mahory zao. Andro mahory. Ary mialoha ny fitsanganana amin'ny maty sy ny fitsarana farany zany. Ny fitsanganana amin'ny maty sy ny fitsarana farany dia zavatra tsy maintsy hisy zany. Raha oviny zany, tsy fantatra ny fotoana, fa Jesosy tompo raha iveriny eny amin'ny raha lanitra izy, zao fotsiny ny teniny, miomana ianareo, fa tsy fantatrareo zay andro evinin'ny tomponareo. Miomana ianareo. Ny fitsarana farany sy fitsanganan'ny maty anatrika ny fitsarana farany dia tsy maintsy ho tonga izany. Ary fitsarana farany zay voalaza tio ny Apokalipsy 20 dia mbola manambara izany. Ary nahita ny maty aho, na ny lehibe na ny kely nitsangana teo anoloan'ny seza fiandrianana, ary novelarina ny boky, ary nisy boky raiky ho novelarina. Ary ny maty dia nitsaraina, arak'izay zavatra voasoratra eo. Ary raha nisy tsy hita voasoratra tao anatin'ny boky ny fiainana, dia natsipy tany amin'ny fariafo izy.
Daniela nilaza hoe ny sasany ho amin'ny fiainana mandrakizay ary ny sasany ho amin'ny henatra sy ny latsa mandrakizay. Na tiana na tsy tiana dia hisy io. Ny boky ny Malakia ndraiky kosa dia manambara amintsika momby zany ihany. Ny momby zany ihany. Zao ny voalaza ao Malakia 7:17. Ary tamin'izany zay natahotra an' Jehova dia samy niresaka tamin'ny namany avy. Ary Jehova niaino ka nandre zany, ary nisy boky nosoratana teo anatrehany ho fahatsiarovana izay matahotra an' Jehova sy mihevitra ny anarany. Ary ho rakitra sy ho ahy ireny amin'ny andro zay ho tendreko Jehova tompony maro. Ary ho antra azy aho toy ny olona antra ny zanany lahy zay manompo azy. Ka dia ho hitanareo indray ny tsy fitovian'ny marina sy ny meloka dia ny manompo an'Andriamanitra sy ny tsy manompo azy. Riavana, nambara tamin'ny Daniela ary fa hisy ny fitsangana amin'ny maty ary hisy ny fitsarana farany. Soratana ao amin'ny boky ny zavatra nataon'ny olona, fantahina mipetraka diso. Inona ny voasoratra ao amin'izany boky zany? Ary moa voasoratra ao amin'ilay boky ny fiainana ve ny anaranao? Satria raha tsy voasoratra ao amin'ny boky ny fiainana ny anaranao, amin'ny fitsarana farany, amin'ny fitsanganan'ny maty, dia zao ny voalaza hoe atsipy any amin'ny fary afo izy. Fotoana tokony eritreretantsika izany zao. Andro maoro zao, hitatsika ny korotana manerana ny tany. Ny ady lasy ny korotany etseroa vokatry ny fitiavatena sy ny fitiavam-bola. Efa miariary zany fa miaina ao anatin'ny andro farany isika. Antomotra ny fitsarana farany. Boky aiza ny misy ny anaranao? Ary inona ny voasoratra ao amin'ny boky misy ny anaranao? Any tsirairay avy ny mandiny tenany amin'izany. Angamby ianao anao hoe tsy raharahako fa zay voasoratra ny voasoratra. Afaka miteny zany ianao kehitriny. Afaka miteny zany sika kehitriny. Fa zay tsy mieritreritra no aviny. Dia ho nenina tsisy fanafana. Ho nenina tsisy fanafana. Raha mbola eto ambonin'ny tany manko sika ny mbola afaka manonitra. Fa rehefa alohan'ny fitsarana farany havako, tsisy fanonerana azo atao intsony dia ny misy hafanana ka mangoraka ny fo, manantona ny mpamonjy ny rao dia mangatsika indray. Fahamarinana faharoa ampanantenain'ny soratra masina, izay mamerina ny maro amin'ny fahamarinana dia ho tahaka ny kitana mandrakizay dory. Ho ny andininy 7. Zay mamerina ny maro amin'ny fahamarinana. Samy mitsinjo ny ho avy ny daholo ny olona rehetra. Nahoana moa ny mpianatra mianatra mafy, miaritory, mianatra, miaritra zavatra maro. Fa inona reny antony? Mijery ny ho aviny izy. Inony ho aviny io? Ny fanadinana atao raha afaka heritaona monja. Mitsinjo ny ho avy zany. Saingy izao ny fanontaniana tokony hipetraka. Ho tratra ny fotoana anaovana fanadinana io ve io mpianatra mazoto io? Sa nianatra mafy nefa tsy ho tratra ny fanadinana akory? Nalahelo dia nalahelo ny tena riavana indray andro. Vita fianarana avy any an-dafy ny zanaky ny namana anankiray. Ary dia nanao vakansa kely tany Tomasina alohan'ny andraisana ny asa. Mendrika ilay vita fianarana avy any an-dafy. Nampalahelo anefa nilomany tany an-dranomasina izy dia lany ny requin. Ny ho avy mamirapiratra ny nantenaina teto Madagasikara satria vita fianarana avy any an-dafy. Kanjo tsy mbola nandray asa akory dia nandao mandrakizay any Madagasikara. Ny ho avinao havako, inona ny ho avinao? Ary zany indrindra ny tokony hampieritreritra antsika. Ny ho avy tsy fantatra. Fa raha misy zavatra tsy maintsy miatra amin'ny fiainan'ny olombelona dia ny fandaovany mandrakizay ny tanin'ny razany. Ny ho avy dia ny fandaozana ny tanin'ny razana ho any amin'ny mandrakizay. Na tiana zany na tsy tiana zany. Zany no ho avy tsy maintsy miatra amin'ny fiainan'ny tsirairay. Ka rehefa tonga izay tsy maintsy ho avy izay, hanao ahoana io? Hamirapiratra ve sa ho fahoriana? Satria
ny hoavy mandrak'izay tsy maintsy atrehina dia ny fitsarana. Ny atao rehetra dia hoentin'Andriamanitra ao amin'ny fitsarana ny zava-miafina rehetra nasoana ratsy. Dia hoy angambo ianao mihaino aho hoe Pasteur aza-pitahorina aho hoe tsy izaho ny mampitahotra anao tompoko, sanatria izany. Tsy te hampitahotra anao aho, fa ny fahamarinany tenin'Andriamanitra tsy maintsy ambarako. Hisy ny fitsarana. Hisy ny hoavy mamirapiratra aorianany fitsarana, ary hisy ny hoavy fahoriana mandrak'izay. Ny sasany ho amin'ny henatra sy ny latsa mandrak'izay. Mety olona ny derain'ny olona izy teto ambonin'ny tany fa olona ambony. Mety olona ny lazain'ny olona zao sosy zao izy satria nanan-karena, olona nalaza. Fa saingy izao, tsy ny laza ny teto an-tany no ampamirapiratra azy, fa ny fahaizany namerina ny maro amin'ny fahamarinana. Atsiarovana, efa nambarako indray mandeha, na ny tany mpanompon'Andriamanitra iraiky manambonina hatrambony tao amin'ny tafika, ka nilaza hoe mba misy toerana ao anay ve any an-danitra sy paradisa lazainao zany, dia hoy ny valin'ny fanontaniana ihany hoe momino ve ianao tompo fa mbola hoeny aminao reny galona reny rehefa miala eto ianao. Ny ampamirapiratra ny hoavinao, ny famerenanao ny maro amin'ny fahamarinana. Tsy ny maro anefa anao verinao fa ianao no miverinao amin'ny fahamarinana aloha. Zay ianao va afaka mamerina ny maro amin'ny fahamarinana. Ary ino io fahamarinana io? Jesosy tompo io. Zaho ny lalana sy fahamarinana, ary fiainana ho Jesosy. Ary izy ny nanambara, raha eo manamasina azy amin'ny fahamarinanao, ny teninao ny fahamarinana. Ka raha tianao ary ny amirapiratra rehefa tonga zay fotoan'izay, miverena ho amin'i Jesosy ianao ary mitaoma ny olona iverina ho amin'i Jesosy koa. Fa izany no atao hoe olona mamerina ny maro amin'ny fahamarinana. Tandrema nefa, fa isy mpitoro-teny ilazany ny tompo hoe tsy fantatro navitaiza ianareo. Hoy Jesosy hoe maro no anao amiko amin'izany andro zany hoe tsy efa nihinana soro-teo natrehanao ve zahay? Efa namoaka demonita amin'ny anaranao va zahay? Efa nitory ny filazantsara anie zany kanefa mpitory ny filazantsara mijangajanga, mpitory ny filazantsara mangalatra sanatria, mpitory ny filazantsara mandainga sanatria. Tsy ny tenin'ny vavanao anie dia ampy fa ny fiainantsika havako, ny fiainantsika mitory ny filazantsara ve ny fiainako amin'ny toerana zay nomen'Andriamanitra ahy. Na mpitondra aho na entina mitory ny filazantsara mamerina ny olona ho amin'ny fahamarinana ve ny fiainako. Tsy miteny fotsiny ihany aho hoe fahamarinana sy fahamasinana, fa isika rehetra kosa samy iaina amin'ny marina araka ny tenin'Andriamanitra. Fa raha izany ny zavatra mitranga eto ambonin'ny tany sika hiaina amin'ny fiainana miadana any an-danitra hamirapiratra tahaka ny kitana mandrak'izay dory. Fahamarina fahatelo farany, ho fanadiovana ny mino ny androm-pahoriana fizahan-toetra azy. Efa nambarako tao aminareo fa hoe fetrandro ray, fetrandro roa, atsasaky ny fetrandro, etsetretsetra. Dia hoy aho hoe za tsy hiditra amin'ireny, tsy hiditra amin'ny adihevitra ny amin'ireny aho satria be loatra ny adihevitra ny amin'ny fotoana. Fa izao kosa, ny zavatra antony nisiany reny dia ho fanadiovana, maro no diovina sy ho fitsiana, ary ho zahan-toetra. Ny andinin'ny fahafolo. Nisiny reny rehetrareny efa nianarantsika tamin'ny epistily nosoratan'i Jakoba ny amin'ny hoe nisiny reny eneka ho fizahan-toetra zay monina ambonin'ny tany, iza marina ny tena ahy, ny tena volamena dia andalo fizahan-toetra, fa hamirapiratra izy. Nahoana moa ny tena sedraina amin'ny asidra mahery ny volamena, satria tiana hamirapiratra izy. Ny fahoriana mitranga eto amin'izao tontolo zao, ho anao mino, ho anao zay miaraka amin'i Jesosy, aza matahotra tompoko, fa ireny fizahan-toetra ireny dia vao mainka hampamirapiratra ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Raha ianao matoky, ilay Kristy efa nifidy anao, vao mainka hampamirapiratra ny fiainanao, ny fizahan-toetra ny finoanao. Fa moa ve, mo tsy mampamirapiratra ny rasalama ve ny fizahan-toetra ny tranga teto amin'izao tontolo zao? Maro dia maro ireo kristianina teto amin'ny firenentsika zay mamirapiratra mandraka androany ny anarany,
ny anaran'izy 4 menadana varina tany ampahamarinana tamin'ny 20 marsa 7 anarana mbola mamirapiratra mandraka androany fa nasa iny ny aika ny atsana ampahamarinana dia mbola mampamirapiratra azy eo amin'ny tantarany Madagasikara fantatra iran'izao tontolo izao. Isan'izany ny ray miadana, ray miasy vola, randriana sandratra, ranahatrarana, raha mainty, raha maria, raha kotonome, raha bodimanga, raha matorazafy, etsetreetsetra, izy rehetra reny. Na dia tsy hitanao isanandro aza raha voatononona ny anarany ka fantatra hoe navarina tena mpamarinana izy. Fa mirapiratany finoana no hitantsika amin'izany. Ry havana, ko nahatratry ny fizahn-toetra ny finoanao azy ianao, angamby ianao miaino zao teny zao, mahatsiary mihitsy ianao any tokantranonao ano hoe zany ka miaritra fizahn-toetra pasteur, zany ka miaritra ny mafy anony amin'i Jesosy. Aza matahotra tompoko, fa hampamirapiratra anao ny fizahn-toetra ny finoanao amin'ny fotoanany. Sambatra ny olona zay maharitra fakapanahy fa rehefa voazahan-toetra izy handray ny voninahitra ny fiainana. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra fa ianao zay mandalo fizahn-toetra kosa dia hisikitra amin'ny Kristy, ilay mamela ny fizahn-toetra ny finoanao mba hamirapirata ny voninahiny amin'ny fiainanao. Hivavaka isika. Misaotranao zay raha eo noho ny famindramponao, menao zany teny amin'izany indray izahay tamin'ity fotoana ity. Miainao anatin'ny andro farany tokoa zahay, fantatra izany. Andro sarotra izao, nefa matony ekenao hiatra aminay izany, dia fantatray tompo fa hamotsinao ny fiainanay, hamirapirata ny voninahitra izao no ny asa ny fahasoavanao sy ny fanahinao amin'ny fiainany tsirairay. Ampaherezo ary tompo, ny mpanomponao rehetra zay miaritra fizahn-toetra, mandalo zany fizahn-toetra zany ankehitriny, mba ho voninahitra sy anaranao ny fijorony amin'ny fahamarinanao. Amin'ny anaranao ry tompo tianay eo, nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Mana isanandro, fandiniana sy fandalinana ny soratra masina, atolotry ny fikambana amin'ny mpiara-mamaky ny baiboly. Raha nahalinanao zany, azo atao ny mividy CD izay hafarana amin'ny fikambana amin'ny mpiara-mamaky ny baiboly, totobato raha navalona voalohany Antaninarenina. Raha mila fanampanazavana dia antsoy ny laharana tarby 24 809 92 na 032 72 147 27. Ho anareo any amin'ny faritra kosa, ny fandraisa na manatona ny mpiandraikitry ny fikambanana any amin'ny faritra misy anareo.